Manao daholo e. Resaka anantsika tamin'iny atao biolojika izy dia isy formation izay mbola ho alefana eo ny datina formation gratuit sady pratika tapakandro maraina fotsiny anaovantsika anazy. Fa zao tsika andeha hiroso amin'ny première récolte anay. Ndao ary tonga eto moa zany zay atsiny anay misy vorotsiloza zany miglokilokilokinazy zany ohatrohatry zao ny kalitao an'le ananatsika ohatrohatry zao dia anao première récolte tsika nefa somary efa misy voany ny sasany efa ngeda loatra dia anakifiry no ngotatsika anao première récolte tsika anakiroa totika an'ireto anakiroa mifanakaiky reto mihitsy zay ngeza indrindra mihitsy ny foritsika ngotatsika izy biolojika ty tsy nisy zezim-bazana kely ara jereo ny tany ao anatiny velona tsara miaina tsara ohatra zany kalitao ohatra zao zany ny anana anankiray rehefa récoltena dia atao ato anatiny sobika dia rehefa dia indray maka anankiray tsika izy zao ny anay ny mpanondraka biopesticide iny anondraka izy fa somary efa manaikinaikitra kely ny puceron any anatin'ilay soany dia io ngarainy fa manondraka bio le resantsika hitanareo amin'izao iny reny ny teknisianina chef de bata tanàna io mikarakara tsara ato io reny ny anaovany azy. Anongitra ny faharoa indray tsika ngotatsika indray ny faharoa ny voaka tsara ny ratsiratsy to moa rehefa eo esoritsika omentsika ny kisoa omena ny bitro omena ny akoho fatiny be reo ohatra zao ny kalitaony mahafinaritra misy ty ve raha hohanina manta so tsara tsara be tena tsara. Andamantsika anaovana salady ty rehefa eo anaovana lasary azafady andamantsika anaovana lasary ty rehefa eo anakiroa reto dia feno le arina anakiroa dia feno le arina jereo le biopesticide anao iazy ohatra zao firarahany ohatra zao ny lokony ohatra zao le izy zao tsara be mihitsy izy ny teknisianina andonantsika irecolte zavatra aty anatiny aty atsika misy lay soa manomboka efa hiboky le izy lay soa mena dia misy lay soa maitso misy pitayao an'izay mahafantatra misy voatabia misy radis mifangarongaro daholo zay ny atao hoe permaculture tsy manao monoculture koa tsika fa manafangaro atsika mahita salady fa mahita salady nareo mahita radis nareo fa fotsiny mbola kely dia mbola tsy alaitsika le izy aleo hoe fagnantsika hoe firy amin'ny récolte tany reto misy famafazana radis somary nafafafa fotsiny le izy fa tsy dia tena angaliana be loatra fa hitestana anankiray ngozangoza sika zany zao izy fotony zao fody kely asiana radis anankiray afangaro amin'le zavatra ohatra zao dia zany ny radis mipetrapotsy eo maniry zany bobolesina kely fa bio tsara io to le vidinareo 700 ny singaindray any amin'ny grande surface biolojika dia zay vita ny première récolte azadino ny fotoanatsika amin'ny mbola lazana eo ny daty fa sabotsy le izy amin'ny sabotsy heriny ngambany io raha ny tokony izy amin'ny sabotsy heriny zao fotoanatsika ny formation maimaimpona ny formation tsy misy volalaina aminareo ety arangaina ilafy anaovana formation fa ary mivarotra masomboly zay an'izay vidy masomboly nytony anantony mivarotra anazy zay amin'ny fotoana io masomboly zany ny vidinao raha te hitondra ianao dia tonga dia manandrana manao any an-trano raha tianao fambolena kely eo an-tokotany ianao mety io raha tianao fambolena eny an-tsaha ianao toy ny efa mahazatra fanao dia tena mety ny teknika ataontsika amin'io. Hianatra eo na fomba fambolenana ahoana fomba fanaovana pesticide iarovana amin'ilay izy bio le resahana dia milay tsara.